Coucou, mbola ampiasana Gasikara ô. Tsy hanao lava resaka lava be fa tonga dia zesta ny ataontsika. Pause aloha. Izay ihany. Ny ilaintsika androany dia hoe efa tena marina ve ireny film ilay lehilahy sy vavy milely zaraina eraky ny internet ireny? Ny zavatra film na tantara amin'ny maha hoe action anazy dia ianao eo alohan'ny caméra mazava ho azy fa tsy tena izy. Ohatran'ny olona mpilalao film ireny film malagasy hitantsika rehetra rehetra ireny dia tena iainan'ilay mpilalao film malagasy ve ilay izy? Anontanio daholo ireny mpilalao film ireny. Hafa ny fiainany amin'ny andavanandro, hafa ny fiainany rehefa milalao film. Ohatr'izay koa ilay milalao film, manao film rehefa any amin'ny lely. Na izany ary amin'ny maha asa anazy dia tsy maintsy misy ilay tsy critère izany hoe ilay fitsongolohana. Mila lehilahy manana lava lataka ry zareo. Matetika ny habean'ny ny halavan'ny lataky ny lehilahy eran-tany manodidina eo amin'ny 13 centimètres eo. Fa raha ohatra izany ialahy ka te hilalao an'ilay film milely ireny dia manodidina ny 19 centimètres, 17 centimètres no any. Ry zareo ange tsy maintsy hijery anao rehefa tonga any ianao hoe manahoana ilay lataka e. Ohatr'izay koa fory. Ny fory vehivavy dia matetika tsy maintsy mangana. Fa raha tena mijery akaiky ianareo amin'ilay olona milalao an'ilay milely ireny dia jereo tsara fa mandimandina sady madio be ilay izy. Eo aloha ny photoshop. Ny caméra koa mazava tsara. Ary ambonin'izay dia manao tatouage. Efa malaza izao ny tatou. Eto amintsika aloha mbola tsisy e. Fa any amin'ny tany mandroso izao efa malaza ny tatou satria mangana ilay eto ambany ato amin'ny tapopory ato. Dia ny lehilahy ihany koa jereo tsara fa mandimandina daholo ilay izy. Dia ho an'ny rehetra, ho an'izay milalao an'ireny izany dia ohatr'izay ihany koa ilay izy. Tsy maintsy amboarina ilay moloporinao manodidina ilay tapopory rehetra rehetra iny, tsy maintsy atao mandimandina tsaratsara. Na izany na izany ary mihinana fanafody. Ianao rehefa hilalao an'ireny tsy voatery iray ihany miaraka aminao, olona maro. Be dia be ny nijoro vavolombelona miasa an'ireny hoe nony efa lehibe izy dia lasa tsy maintsy eo foana, tsy voan'ny sida aloha amin'ny ankapobeny satria ianao rehefa io ny asanao dia tsy maintsy foana ianao mandeha mankany amin'ny, tsy maintsy verifiena foana ianao salama sa tsy salama. Tsy voan'ny sida fa eo amin'ilay hoe ny olana maharatsy anazy dia ianao lasa andairana aretina. Mora ianao ilay dorok'ilay fanafody hohanina, lasa tsy mahita tory lava, lasa somary ohatran'ny verivery fanadinoana. Ekena ihany koa ianao mihinan-kanina. Karama aloha dia vola be. Lera no mikaoty fa tsy hoe isam-bolana. Manodidina ny 20 dollars eo ny karama raha ohatra ka ao anatin'ny adiny iray. 20 dollars ny azonao ao anatin'ny adiny iray. Izany hoe manodidina ny eo 8000 eo. 8000 ianao mahazo adiny iray. Raha ao anatin'ny adiny 10 izany ianao miasa dia makarama 80 000 isan'andro. Raha ao anatin'ny 10 andro izany dia 800 e. Tsy ny androany ihany nefa akory no jerentsika fa ilay any aoriana ilay mbola avy eo avy eo fa tsy maintsy misy fikorontanana mahazo anao. Ary ilay eo amin'ilay rehefa ilay milely, hitanareo a, rehefa ry zareo izao ilay milely eo dia mangirana be daholo ny vatany rehetra rehetra iny, inona iny? Menaka. Jereo fa potika ny vatanao. Na lehilahy na vehivavy dia mihosotra an'iny menaka iny. Ilay feo indray, ny feo dia iny efa amboarina. Ary rehefa eo amin'ilay action eo na lehilahy na vehivavy, ianao dia eo devant ny caméra, dia matetika ianao rehefa ilay hoe manao an'ilay izay action izay dia ohatran'ilay mpilalao film e. Rehefa milalao film, mpilalao film any amin'ny tany mandroso izao izy tsy mandeha mankany amin'ny toerana lavitra be fa ao amin'ny toerana anankiray tsisy n'inon'inona. Dia ry zareo no manoro hoe mila mifanoroka ianareo, mila ry zareo no manoro. Ianao izany efa mahazo an'ilay taratasy, script filazana azy, mahazo taratasy hoe izao avy ny dialogue atao, izao avy ny resaka tokony atao, dia rehefa mitory anao dia inona no tokony atao. Dia iny izany efa ianaranao tsianjery. Dia rehefa tonga amin'ny action eo ianao dia miezaka manao an'ilay izy. Ambonin'izay koa ny ery amin'ny tompon'ny caméra ery efa mijery anao hoe miteny izy hoe mifanoroka, miteny izy hoe raisina ny tanana, miteny. Miteny izy hoe ahodina, miteny izy hoe ampidirina. Amin'ny ankapobeny, ny lataky lehilahy ve dia hoe hihenjana foana? Tsy voatery. Tsy voatery hoe mihenjana foana. Fa indraindray koa maty dia mijanona elaela eo. Izay ny antony ihinanana an'ilay fanafody. Na izany na tsy izany ary, tsy dia tsara loatra izany ilay izy ho an'ny rehetra rehetra e. Satria reraka loatra ny vatanao. Dia izay. Ary matetika koa hoe indraindray ianao ilay tratry ny crampe. Na lehilahy na vehivavy tsy maintsy tratran'ny crampe ianao satria tsy inona, ianao matetika ny vatanao rehetra rehetra iny ange miasa daholo e. Voan'ny crampe koa ianao indraindray. Fa izay an, ilay olona mpilalao an'ireny an, amin'ny ankapobeny an, amin'ny maha action anazy dia tsy tena izy ilay izy. Fa izy dia voan'ny caméra io dia atoro eo ohatr'izao ny atao. Na izany na tsy izany ary ny vatana ihany koa reraka. Zay zay. Mankasitraka tompoko.